Eny, manahoana tompoko? Salama tompoko. Raha ohatry ny marenina, tsy mba miditra fikambanana ohatry ny hoe fikambanam-behivavy, fikambanana hafa, dia tsy mahafantatra mihitsy ny hoe ohatry ny ahoana izany sida izany, izany tazo izany, ahoana ny fomba fiarovana amin'izany. Mazotoa e! Misaotra tompoko. Fahasalamana. Aretina. Mifindra. Miaro. Fanafody. Hopitaly. Sery. Sery. Gararaka. Tazo. Manavy. Nendra. Kitrotro. Kitrotro. Boka. Boka. Sida. Sida. Angatra. Angatra. Firaisana. Firaisana. Kapaoty. Kapaoty. Ohatra fampiharana. Mitandrema mikaikitry ny moka fa mora mamindra tazo. Ry zandry a, manavy voan'ny tazo, nentin'ny mamany tany amin'ny hopitaly. Raha voanendra ny zanaka dia tsy tokony halefa any an-tsekoly izy. Tena tsy mety. Ianao, aza manao firaisana amin'olona be da be samihafa. Manjary voan'ny sida na angatra. Fa tsara mijanona amin'ny vady tokana ihany. Fa nefa raha ohatra ianao ka maditra, tia manao firaisana amin'ny olona samihafa dia mba mampiasà kapaoty.